Ya, soratsika amana mpanao gazety izay mbola tsy mively solika mitady mitrandraka vaovao manao ny asanareo na misy ary ny fahasarotana eto amin'ny firenena amin'ity ady rahantsika manao ity. Mananjara andraikitra lehibe isika rehetrarehetra, eo ihany koa zany andraikitrareo mikerakera vaovao amin'izay vaovao mampangetaheta ny fiarahamonina, ny tsiampy, ny fahalalana, dia anjaranareo anjarantsika no manamarina sy milaza izay tena vaovao marina. Fantatro fa olona matianina ianareo ka tsy latsaka ao anatin'izay fanevezana tsao na sanatria fanapotanana indray ny olona. Ny fampiresantsika androany zavatra kely vitsy fotsiny dia ny voalohany aloha zany ny fampiresena, fampiarabana antsika malagasy rehetrarehetra ary fampiresena antsika mba samy anaraka tsakitry andavany an'ireo fepetra izay raisin'ny fitondram-panjakana eo amin'ireo fianaky ny aretina eto amintsika. Tsika tsy ady varitra intsony hoe tokony ho tonga na tsy tonga eto amintsika efa tonga izy io raha herinandro vitsivitsy zay efa mandray fepetra ny fanjakana. Sarotra ny fampiarana an'ilay fepetra satria firenena mahantra isika, betsaka ny toko hoe nitady ny hoanina an'io tadiavina an'io. Mety ho zany mahatonga ny olona anatin'ny herinandro dia mivavaka. Be eo ihany koa nefa ireo fepetra zay mety tsy mifanojo era Madagasikara fampiarana azy. Enona dia faritra kely mifanakaiky ary dia sarotsarotra. Zany tsy manakana fanjakana mijery manatsara na fampitana vaovao zany na fampiarana andreo fepetra. Isaorana azy zany, isaorana fitondram-panjakana, isaorana antsika rehetrarehetra zany. Nefa raha antsika mahita fa tsy tokony fampanaritsarona ny zavatra misy ihany koa tsika, fa sahirana ny vahoaka, sahirana ny fandraisan'ny olona ny fepetra zay raisina, satria hitatsika fa miezaka ny fanjakana, miezaka tsika manao an'ilay confinement kanefa dia hitatsika fa mivaha io lay izy satria miatin'ny voalaza teo. Lasa zarazara lay olona satria misy zao manontany anay maha-présidence anao hoe raha izao hoe présidentko maninona moa tsy mba sokafa n'ireny restaurant na ny fivarotan'ireny satria mampiasa olona ihany koa izy ireny. Satria izy mahita hoe be da be ihany ka ny olona mandeha ny arabe, lasa be da be ihany ny fivarotana. Zay lay hevitra tsy azo noho ny fanatanterahana lay izy. Fa telon'izany hitatsika koa fahasarotana ny fanatanterahana, fa tsy hoe zay ny hevitra fototra akory. Ren'le hoe ahoana ny fomba izarana ny fanampiana any amin'ireo olona samihafa izay retretin'ny fanjakana, fa tsy maintsy ary adidin'ny fanjakana miaha azy arak'izay mba tokony hotratra. Atraizy izy ireo, izy karazan'olona, dia ny fanjakana mandosy tsikelikely an'izay. Hitatsika enitsika fa misy ihany koa nefa ny fimenomenomany amin'lohan'izany. Tsy maintsy enona daholo zany rehetra zany, mety nilazana antsika rehetrarehetra fa tsy mora. Tsy mora mihitsy ny tantanana an'ilay izy satria araka ny tenera zao tontolo zao hoe tsy dia nisy niomana loatra ny rafitra zay misy na ny ara-pitsaboana io, ny ara-pandaminana io tsy dia nisy rafitra nietretina hoe hifanehitra iona amina toejavatra toy izao, fa dia ny andarana manatsara azy. Zay indrindra ny raisiko anefa nindrony ary zay tena zava-dehibe hoe ny mahafoloana antenemerandolona, mialana ny antenemerandolona zany senateur rehetrarehetra dia nangataka indray fionana amin'ny filoham-pirenena mba ahafahana fampandinika anazy mieritreritra hoe horaisina samy manokana ve sa mba horaisinareo atao hoe hery manana ireo olona afaka mampipita vaovao, afaka milaza ihany koa zay le jery todika tombana hoe zao manano sarotra ny tontolo manivohatra sarotsarotra be masaka mivary zao le manjakandrina tsy voadidy mivary satria voafetra hoe ny ferana hoe tsy mahazo mitakosiny an-tanimbary eny le vary nefa masaka dia ataon'ny olona hoana zany le izy tsy maintsy miala eny an-tsaha ro me folo atoandro. Dia raha aveo zany lay fiarikarenan'le olona zay niariny ho an'ny taona ray manontolo ty zany mila fampiresahana, mila narompanao gazety ihany koa amin'izay ataoko zay ny angatahana n'le fionana ny filoham-pirenena satria izy tsy maintsy hisy nay ny fepetra hafa zay horaisana namora ve anasarotra anatsara minitsika fa anatsara mba hifampiresahana an'izay satria mahitatsika mijery vaovao daolontsika any amin'ny tanàna zay mpanjaka tanteraka ny demokrasia dia tsy takonana ao ambadiky lay zava-manahirana be io lay fampandehanana ny raharaha eo amina firenena anankiray zany hoe ny mangarahara ny
fahaizana manomeny vaovao tena izy ary mampiatra koa fahefam-panjakana nefa le fahefam-panjakana tokony anaty mangarahara ihany koa sy fitandrovana any besiny maro tsy moro zany teorena republika zany kanefa ilaina ihany fa tsy anamaivana zay rafitra zay akory ny zavatra zay manjoa tsy fantatr' io ivavahantsika rehetrarehetra mba fotoana foisisa de ho vita zay ny ilana ny fieretantsika rehetrarehetra kanefa zany tsy mamela ny fitonanam-panjakana zany tsy eritreritra ny aorinan'io tsy maintsy isy mifanontaniana aorinan'io ka noho izao dia noho izany ny angatahana fionana na ny fampiresahana ahafahana mitsinjo an'izany manahoanany zao ary manahoana ny rapitso ahafahana mba rehetrarehetra miaraka am'izany tsy resaka politika hiady varotra politika koa tsy any mihitsy la izy fa miaraka mifanentana anatin'izay fanome hevitra satria raha manala zao fampalambavao zay zao tsika zao tsy mahita gazety mandehandeha tsony noho ny fepetra zay raisiny ampy ve zany lay serasera sy kirakira ho any vaoaka malagasy zay ny anananareo ndraikitra lehibe manatin'izay toy izany koa ny antoko politika fantatrareo zao fa zay ny amaranako azy ny antoko asvema de nanao communiqué mba nilaza nitondra ny anjara birikiny amin'ny sosikevitra ahafahana mife ny rythme zay miandrito amitsika zay zany ny tena hoe zava-dehibe de mba miandry naroatra an'izao zany miantso any keo manao antso lehibe ho an'ireo namana sénateur rehetrarehetra mba andray andraikitra ny am'izay toerana misy atsika tsirairay avy any mba anarahany vahoaka tsakasy andavany any zay fepetra raisina arakaraka ny toerana zay misy sy ny fiatraika n'ilay aretina sy ny fanapaha-kevitra ty amin'ny foibe de anjarantsika sénateur miara-mikentana an'izany mandefa ny vaovao zay marina ary mankaherin'ny olona eo amin'ireo satria marefo be ny olona am'izao fotoana zao noho nylay fatahorana